Ny tenin'Andriamanitra izay ho anjarantsika androany dia nalaina avy ao amin'ny filazantsaran'i Jaona. Jaona toko faha-20, ny andininy faha-19 hatramin'ny andininy faha-31 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary rehefa harivan'ilay andro voalohany amin'ny herinandro, raha voarindrina ny varavaran'izay niangonan'ny mpianatra, noho ny fatahoran'ny Jiosy, dia tonga Jesosy ka nitsangana teo afovoany, dia nanao taminy hoe, Fiadanana ho anareo. Ary rehefa nilaza izany Izy, dia nasehony azy ny tanany sy ny lanivoany, dia faly ny mpianatra raha nahita ny Tompo. Ary hoy indray Jesosy taminy, Fiadanana ho anareo. Tahaka ny nanirahan'ny Ray Ahy no anirahako anareo kosa. Ary rehefa nilaza izany Izy dia nanisy fofon'aina, ka hoy Izy taminy, Raiso ny Fanahy Masina. Na helok'iza na helok'iza no avelanareo dia voavela izany. Ary na n'iza na n'iza kosa no tsy avelanareo dia tsy voavela izany. Fa Tomasy, anankiray tamin'ny 12 lahy, ilay atao hoe Didimo, dia tsy mba teo aminy raha tonga Jesosy. Dia hoy ny mpianatra sasany taminy, Efa nahita ny Tompo izahay. Fa hoy kosa izy taminy, Raha tsy hitako eo amin'ny tanany ny holatry ny nohomboana, ka ataoko eo amin'ny holatry ny nohomboana ny ratsan-tanako, ary ataoko eo amin'ny lanivoany koa ny tanako, dia tsy mba hino aho. Ary nony afaka havalohana dia tafangona teo indray ny mpianany, ary teo koa Tomasy. Dia tonga Jesosy, rehefa voarindrina ny varavarana, ka nitsangana teo afovoany, dia nanao hoe, Fiadanana ho anareo. Ary hoy Izy tamin'i Tomasy, Atehefo eto ny ratsan-tananao, ka jereo ny tanako, ary atehefo eto koa ny tananao ka ataovy amin'ny lanivoako, ary aza ho isan'izay tsy mino, fa minoa. Dia namaly Tomasy ka nanao taminy hoe, Tompoko sy Andriamanitro. Hoy Jesosy taminy, Satria nahita Ahy ianao dia nino, sambatra kosa izay tsy nahita nefa nino. Ary nisy famantarana maro hafa koa nataon'i Jesosy teo imason'ny mpianatra izay tsy voasoratra amin'ity boky ity, fa voasoratra ireto mba hinoanareo fa Jesosy Kristy no Zanak'Andriamanitra, ary mba hanananareo fiainana amin'ny anarany raha mino ianareo. Amen. Hiara-mivavaka isika. Ry Jesosy Kristy Tomponay o, tsara Ianao. Tsy mandao anay Ianao. Na dia miery noho ny tahotra aza izahay, dia manantona anay Ianao ka mizara ny fiadananao. Ataovy ho anisan'izay mino izahay Tompo ô. Tsy nisy nahita Anao izahay, fa ny fanomezana lehibe izay omenao anay dia ny finoana. Ary izany finoana izany dia hitondra asa ato anatinay, hanome anay hery ka hizaranay ny fiadananao eran'izao tontolo izao. Aoka Ianao no hiteny ry Fanahy Masina ka hampianatra anay androany. Amin'ny anara-soanao no anaovanay izany hataka izany Jesosy. Amen. Herinandro iray izay ny lasa, rehefa avy nankalaza ny Paska isika. Herinandro anankiray izay niantsoantsika hoe velona Jesosy. Herinandro anankiray izay nivalona ka anontaniantsika hoe inona niova tamin'ny fiainako nandritra an'izay iray herinandro izay. Raha ny mpianatra manokana no jerena dia ny takarivan'ny nitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty dia niseho taminy ny Tompo. 8 andro aorianan'izay na ny alahady manarak'izay dia mbola tao amin'ny toerana izay nahitan'ny Tompo azy ihany izy, nirindrina tao amin'ny trano, satria noho ny tahotra ny Jiosy. Tsy nisy zavatra niova ny fiainan'ny mpianatra nandritra an'iny herinandro iny, fa mbola nitahotra, nirindrina tao anaty trano. Ny nampiavaka kely an'izao fihaonana anankiray anjarantsika androany izao dia tamin'ny fihaonana voalohany tsy teo Tomasy. Tamin'ny fihaonana faharoa dia teo Tomasy. Ny fanontaniana hoe nankaiza moa i Tomasy tamin'iny voalohany iny? Afaka manontany ny tenantsika isika. Mitovy amin'izany fanontaniana izany koa, rehefa misy fivoriam-piangonana, misy fiarahan'ny mino, tsy eo anao. Ary ny matetika ny olona tsy mpamonjy fivoriana reny no manohatra an'izay tapaky ny maro rehefa avy eo. No be fanakianana rehefa avy eo, aa tsy mino an'izany aho. Anao no tsy teoko. Zany ny zavatra misy rehefa tsika no banga tsy mamonjy ny fiarahan'ny mino dia misy zavatra banga amin'ny fiainantsika. Tsy hitanao ilay Jesosy izay nandalo teo. Tsy vitan'izany nataon'i Tomasy fa nisy ny fisalasalana tao anatiny, namoaka feo hafa izy, za tsy hino raha tsy mitsapa, fa ny zavatra tsara kosa eto dia izao a, tao anatin'ny firaisamben'ny mpino izy nampiseho ny heviny. Fa tsy nandeha nivoaka ny firaisamben'ny mpino dia tany amin'ny jentilisa no nihorakoraka hoe, tena izao anie no lazain-dry zareo tao e! Nanely tsaho koa ry zareo fa nisy nitsangana indray hono Jesosy. Za tsy mino an'izany aho e! Fa naseho ny tsy finoany nanatrika an'ireo rahalahiny ireo. Izany no tokony hataontsika izany dia ny rahalahintsika no mampitsangana antsika, no manarina antsika amin'izany fahalavoana izany. Ry havana, tonga ny andro manaraka, ny herinandro manaraka, teo Tomasy. Tonga saina amin'izay Tomasy fa rehefa izaho le tsy eto io anie betsaka ny zavatra miseho tsy hitako e! Mba hiaraka aminareo aho, ho tafiditra ao anatin'ny na roa na telo aho. Miangona amin'ny anaran'i Jesosy dia ho eo afovoany izy ary dia eo afovoany ny Tompo. Nitsangana teo Jesosy ry havana ary nizara ny fiadanany izy. Rehefa nihaona tamin'ny mpianany izy dia mizara ny fiadanany foana. Mahafinaritra ahy maheno an'ireny olona rehefa mihaona ireny, ny fiadanan'ny Tompo. Hatria izany no tokony fiarahabantsika izany, ny fiadanan'ny Tompo. Niarahaba ny mpianany Jesosy, finaritra, fiadanana ho anareo. Ary naverimberiny izany teto, fiadanana ho anareo. Ary rehefa nizara ny fiadanana Jesosy dia notohizany tao anatin'izany hoe mamelà heloka, mamelà heloka. Fa ireny mitory fiadanana foana ireny fa tsy misy famelan-keloka ao aminy ao dia loza anie no ambaran'ireny e! Misy olona mitory fiadanana nefa tsy mifampiresaka aman'olona. Misy samy mpitarika fiangonana zao tsy mifampiresaka. Misy samy kristiana miara-mivavaka ao amin'ny fiangonana anankiray tsy mifampiresaka. Misy ara tena efa ao anatina cellule de prière anakiray mbola tsy mifampiresaka. Samy antoko mpihira tsy mifampiresaka. Samy mpiandry tsy mifampiresaka. Samy ao anatin'ny fikambanana masina tsy mifampiresaka. Tsy fifamelan-keloka anie ny dikan'izany e. Ohatra anakiray fotsiny ny hoe tsy mifampiresaka fa misy tsy mifandia tokantrano, tsy mifampihinana masaka ao an-trano, tsy mifampiarahaba. Mpalahelo izany an! Izany no hafatra nataon'i Jesosy tamin'ny mpianany, Mifamelà heloka ianareo tahaka ny namelako ny helokareo. Ary izay fatorantsika eto dia mbola mifatotra any an-danitra, izay vahantsika eto dia mivaha any an-danitra. Asa anao na ho vonona hahita ny zavatra nofatoranao eto ambony tany eto any an-danitra fa mpatahotra izany. Raha mbola ho tafiditra ao an-danitra ary ianao amin'izany zavatra nofatoranao izany. Fiadanana nomen'i Jesosy antsika amin'ny fitsanganana tamin'ny maty dia ny famelan-keloka. Nanatrika ny fizarana ny fiadanana i Tomasy. Ary rehefa nanatrika izy, tonga dia hozy Jesosy taminy, Ry Tomasy a, avia aty. Jereo, io ny holatra tamin'ny nanomboana ahy. Atehefo eto ny tananao. Nahataitra an'i Tomasy dia izao, ary toa henon'i Jesosy ireny zavatra noteneniko ireny. Ka Jesosy eo foana ka, amin'izay zavatra ataontsika rehetra anie eo foana Izy e! Eo foana Izy, maheno anie Izy e! Le tsika mifosafosa olona reny, henon'i Jesosy anie reny e! Tsika manaratsy olona reny, henon'i Jesosy reny! Itsika manome tsiny an'Andriamanitra reny, henony anie reny e! Eo akaikinao mandrakariva Izy. Jereo moa ny fahagagan'i Tomasy rehefa nilaza ny mpianatra hoe nahita an'i Jesosy anay, tena tonga teto Izy. Raha ataontsika ny fiteny amin'izao angamba dia hoy izy Tomasy hoe mba ataovy sérieux e! Aa! Aza mba miteniteny moa zalahy fa maty anie izy teo iny e! Hoy Jesosy taminy, henoko anao iny Tomasy. Aza misalasala zany. Vao naheno an'iny ilay tsy finoan'i Tomasy an, nivadika ho fanekem-pinoana. Nivadika ho fanekem-pinoana. Tompoko sy Andriamanitro. Rehefa itsika nilatsahan'ny Fanahy Masina dia manao an'izany fanekem-pinoana izany, Tompoko sy Andriamanitro, mino aho. Fa hozy Jesosy hoe, aza mba ho anisan'izay tsy mino. Na dia tsy nahita amin'o. Ary izany no iainantsika amin'izao. Tsika anie tsy nisy, tsy tahaka ny Apôstôly 11 e, izay niara-dia tamin'i Jesosy nandritra ny 3 taona mahery. Fa isika efa notantarana taty afara. Isika nandre ny hafatra nahazo any fanomezana lehibe lavitra noho ny an'ny Apôstôly dia le finoana, satria tsika tsy nahita. Sambatra kokoa isika izay tsy nahita nefa mino. Matoky. Tenin'Andriamanitra no misy ny fahatokiana lehibe izay ananantsika. E matoky aho Tompo, azoko ny teninao. Ao amin'ny tenin'Andriamanitra no azahoantsika an'izany. Aoka ho tsaroantsika ry havana fa niova anie Tomasy e. Indraindray tsika raha vao miresaka an'i Tomasy dia hoe Tomasy le tsy mino. Fa tsarovy koa fa i Tomasy dia ilay misionera. Lasa misionera lehibe izy nankany Inde. Nitory ny tenin'Andriamanitra tany Inde izy ary maty maritiora tany izy ry havana. Toerana niaingany ity tsy finoana ity ary novan'Andriamanitra dia nanao ny fanekem-pinoana izy dia lasa ho Apôstôly lehibe. Aiza ny toerana iainganao? Aiza ny toerana iainganao? Mety miainga avy tamin'izao fihibohana izao ny fahitanao an'Andriamanitra ka hanaovanao ny fanekem-pinoanao. Mety miainga avy tamin'ny fijalianao, ny fiaretanao no iainganao ka ahitanao an'Andriamanitra. Mety miainga tamin'ny famoizanao ny olona malalanao izay nindaosin'ny fahafatesana na nindaosin'ny toe-javatra hafa maro ny fitodihanao amin'Andriamanitra ka anaovanao hoe Tompoko sy Andriamanitro. Diniho ny toerana izay iainganao ary aza mijanona eo. Aza mijanona amin'ny tsy finoanao fa mitomboa amin'ny finoana isan'andro isan'andro ka ho velomy ny herin'Andriamanitra. Tahaka ny fiainan'i Tomasy ny fiainantsika rehetra. Ary dia ny irina dia hitohy makany amin'ny fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty. Ny fitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty dia iainantsika isan'andro izany ary misy vokatra ao anatin'ny fontsika. Herinandro iray izay no lasa nankalazantsika ny Paska. Mankaiza ny fitomboan'ny finoanao? Mankaiza ny fitantaranao amin'ny olona rehetra fa velona Jesosy? Aiza ny hery izay azonao satria miteny ny Tompo eto hoe fiadanana ho anareo, raiso ny Fanahy Masina. Mandray an'izany tsika ry havana dia mandray fanahy mahery fa tsy fanahy osa. Mitsangàna, mihazavà. Jesosy Kristy no hery ho anao. Jesosy Kristy no fahazavanao. Minoa fa eo akaikinao mandrakariva Izy. Minoa fa tsy mandao anao Izy. Minoa fa mampahery anao Izy. Minoa fa manangana anao amin'ny tsy finoanao Izy ka hoy Izy aminao, Atehefo eto ny tananao. Aza ho anisan'izay tsy mino fa minoa. Sambatra kokoa isika ry havana izay tsy nahita nefa mino. Aza miantehitra amin'ny famantarana intsony. Aza miantehitra amin'ny fahagagana intsony fa Jesosy efa ao aminao. Io ny fahagagana ho amin'ny fiainantsika isan'andro isan'andro. Amen. Miara-mivavaka isika. Misaotra Anao izahay ry Jesosy ô, fa Ianao no fahasoavana lehibe nomen'ny Ray ho anay. Ataovy ho mino izahay, esory ny fisalasalanay, ovay ny fiainanay isan'andro isan'andro, matoky Anao izahay hatramin'ny farany. Amen. ZFLM 10 taona. Mari-pahatsiarovana. T-shirt, polo, sweat capuche, amin'ny endriny sy loko maro samihafa. Alefaso ny kaomandinao ao Antananarivo, ao Fianarantsoa, ao Ambatondrazaka ary ao Mahajanga. Ny ZFLM, ao anatin'ny fankalazana ny fahafolo taona, dia manolotra anao famatsiam-bola tetikasa. 26 janoary ka hatramin'ny 30 aprily, alefaso ny tetikasanao. Raha sampana, fikambanana, vondrona mpandray miisa dimy ka hatramin'ny 10 ka manana tetikasa, mandraisa anjara. Tetikasa fihariana mahakasika ny ara-tsosialy, mikendry fivoarana ary manaja ny tontolo iainana. Tsara raha tetikasa efa natomboka na misy hoentinao amin'izany, tetibola mazava hita ny dingana atao. Alefaso ary ny mombamomba ny tetikasa sy ny mpandray anjara ao amin'ny loterana.malagasy@gmail.com. Ny 24 mey, famaranana ny ZFLM 10 taona, ny tetikasa voafidy no hotolorana ny famatsiam-bola ho fanampiana. Hisy fanaraha-maso ny fivoaran'ny tetikasa eny ifotony. Lazaiko aminareo marina tokoa, araka izay efa nataonareo tamin'ny anankiray amin'ireto rahalahiko kely indrindra ireto no nataonareo tamiko. Matio, toko faha-25, andininy faha-40, tapany B.